Akory indray e! Ety Alarobia ety indray no misy anay amin'izao fotoana izao a, miaraka amin'ny Eau Vive hatrany, hizara fanomezana ho an'ny reny amin'izao ankatoky ny fetin'ny reny izao. Misy voninkazo ao, misy harona feno fanomezana avy any amin'ny Eau Vive. Izay araho! Mua! Tsara be ity robe-nao ity androany, maneva tsara anao. Ie. Dia izy ve zanakao? Ie. Mitovy be nareo mianaka. Te hiteny anao fotsiny aho hoe tsara be aminao ity robe ity. Maneva be aminao. Zanakao izy? Te hiteny anao fotsiny aho hoe mety be aminao ity akanjonao ity. Amin'izao ankatoky ny fetin'ny reny izao a, dia te hanome anao an'ito ahako. Fanomezana. Dia mirary soa sahady amin'ny adidy sy ny andraikitra maha reny. Dia ho ambinim-bola ambinim-bola sy ambinina harena. Ie. Dia fanomezana avy amin'ny Eau Vive. Jeto. Misy kasikety, misy mouchoir, dia misy trousse. Dia mirary soa, dia mirary fety sambatra, dia ho salama foana, ho lavitry ny aretina, dia ho ambinim-bola aman-karena sy fitiavana be da be. Mirary soa. Tsisy inona, tsisy arakaraka fa tonga dia fanomezana tsotra izao. Tena tsy nampoiziko fa mankasitraka. Tsisy isaorana fa dia mirary soa. Izay fotsiny.